pipi izy nanomboka tamin'ny larbi lakamisy zoma izy tsy mipipi io dia ndesiko tany amin'ny dokotera dia nameny dokotera fanafody mbola tsy nipipi ihany izy dia hoe andesina verina any aminazy sondina dia tsy ndesiko tsony izy satria hitako ary le fanafody fa 3 andro mbola tsy mampipi anazy dia ndesiko tany am-piangonana tamin'izay izy sabotsy dia raha fa nametrany le ran'Andriamanitra tanana le zanako dia nipipi izy raha fa nitsofony rano. Ia, voninahitra ao an'Andriamanitra raha azontsika tsara dia nandritra ny 4 andro zany ity zaza ty no tsy mipipi nizihatra be teto amin'ny andovaniany teto fa zao vokatry ny tenina voditry ny lehilahin'Andriamanitra sady nitsodrano lehilahin'Andriamanitra namototra teny hoe raha vao mandehana mivoaka fa vao mivoaka ianao dia mipipi izy ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra sady tsy nisondena le zaza no tsy mihinana fanafody fa nipipi tamin'ny fomba tsy takatry ny saina.